tantara arahanao isaky ny alahady amin'ny 8:30 alina eto amin'ny RDB. Atolotra nareo anio ny fizarana faharoa amin'ny ilay tantara no soratany Razanabary voangilalao Josephine. Tantara nampitondray ny lohateny hoe fitiavan-dolo. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara: Vantsoa, Ange, Vola, Lanto, Liva, miaraka amin'ny Faly, Sinaizy, Rakoto, Bruno, Arsène ary Arliva. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo, Anjarliva no nanadotosy. Dia tsy haiko lesy fa zay ny zavantranga. Hatramin'izay ny makaty aho zao dia tsy tapaka ny manofy ny volana tsony. Tena ratsy be ny lesy zany. Dia ono tena hita ny masony lamihetsika sy mitsiky mihitsy ve le sary? Eno a, ny trano evadolo ny ao anatiny. Ka so dia no hoe lamiheritreritra azy be loatra kosa raha mahatonga an'izany. Inona moa ny eritreretako azy? Tsy mieritreritra azy mihitsy. Raha hoe mieritreritra azy foana mantsy alahy dia ohatra ny mahita zavatra tsy fahita ireny. Tsy mieritreritra azy aho a. Eny na koa hoe lasa mibahanao an-tsainy lahy le toe-javatra taloha ireny. Dia manjary miseho sary ao anatrehany masony lahy foana le izy. Manana ny asako sy ny fiainako ka. Marina aloha fa indraindray manontany tenany momba sady manontany azy efa maty ihany koa. Fa tsy ataoko manjaka ao an-tsaiko lesy zany. Zay mantsy satria tonga dia tsoroko toy ny rahalahiko lahy fa tsy olon-kafa ka tsy soronako. Tadidio fa mety hitarika areti-tsaina ho any lahy mantsy zavatra io raha io foana no ataony lahy ao an-tsaina. Dia izany ve lesy no alasa-dalà? Aza malao an'izany fa ndraindray ny lesy ritovy zavatra tsy hampozina ny mety manimba ny sainy. Raha olon-kafa zao ny tantarain'lahy ny zavatra hitany lahy ataony efitrano ny volana izany na ataontsika hoe feny fotsiny aza. Dia tsy ino mihitsy izy fa lazainy hoe olona taly alahy. Ary lahy, elahy mba mino aho? Za aloha mino sady efa nahita zavatra maro be aho Zay ny tonga dia nilazako tamin'lahy hoe avelo ny volana no niseho tamin'lahy. Ka raha hoe avelo ny ary dia ahoana? Raha ohatra hoe avelo satria lolo zany dia tokony hitsabo tena arak'izany lahy fa tsy sitra ny dokotera io akory. Fa amin'ny dokotera dia areti-tsaina ny mahazo an'lahy dia isesika an'izao fanafody isan-karazany izao nefa tsy mahavaolana akory zany. Ka ny vavoniko ary efa marary mihitsy ato. Izany efa tsy tapaka ny manonofy azy indraindray. Sady mandre an'le fofona foany. Ka zay mihitsy maharetin-dolo azy. Kinary no ataoko eo ivavahana? Zay mihitsy lesy rotoa tokony ivavahana aloha. Ary ankoatran'izay ametrahan-tana ny lahy. Hita eo avy eo rehefa afaka na tsia. Ka zay hoa dia ahoana amin'ny andro famadihana io zao tsy maintsy eny amin'ny fasana zany lahy. Dia ahoana moa fa io no tena ahitana ny marina rehetra. Na le trano nidirako tokoa io na asa na efa maty tokoa ivolana na satria lahy mbola tsy mino tsara ihany hatramin'izao Tsy mino alty raha tsy tena mahita. Ka tsy matahotra ny eny ary ve lahy? Tsara aloha rehefa tsy matahotra efa zava-dehibe zay. Zay lesy fa aloha ndeha ary aloha sa mbola misy zavatra ilainy lahy ohatra? Tsy misy fa misaotra ny lahy. Bare andraso aloha. Andraso aloha vetivety akan'ireto reto ny voandalana lesy akondro kôkô ary sonambo. Ndray lesy misaotra betsaka lesy. Tsy misy fisaorana fa dia mahasoava lesy fa lasa lesy fa mandram-peona ary aza be eritreritra tsony lahy dia telefona eo raha misy zavatra hafahafa zay fa veloma lahy. Eny ary mandram-peona? Mandram-peona lesy dia zay rireny ny zavatra mahazo ny tovo. Tena mampalahelo tokoa zany ka. Dia ahoana? Ka inona fa meko torohevitra izy hitsabo tenako. Tsara aloha no namporosianao azy hivavaka Ka tsy maintsy izay foana ny fototry ny zavatra rehetra. Ka nanao inona nefa izy nanao inona ratsy mino dia tsy ho sitranako. Tsy aferina anao aloha fa sarotra resen-dahatra mihitsy izy amin'ny mahazo azy. Aminy dia olona velona foana no miseho taminy.
ary tsy matahotra no izy hiakatra eny amin'ny fasana amin'ny famadiany io ahitany marina. Ka manana heritsaina ihany ana izy zany? Zay fa andeha asa aloha fa sao tareta. Eny ary andao ary. Nofo ve sa tena izy ivolana kay na nofo amin'ny volana tena nofo ratsy andray zanatsy bokako ary manefokevoka be ny ato an-trano aleo aloha vaiko mihitsy ny varavarankelika zay nofo ratsy na nofo ianao resaka ny fanaovanay sy volana na nofo hoe mbola niaony izay ary toninay tazy vatana indray inona marina ary ny tena nahazo aho ary etondolo marina ve tena manangatra ve ivolana na ahoana no ifeny raha vavy ny lasa ny eona tamiko indray ary lasa vovombadiko lahatra sa fitsapana lasa dala marina lasa dala raha mitoy zao vavaka mila vavaka aingana de aingana aleo resaka amin'ny fenoa anio de nio ihany de resaka aminy ametra hatanina sy vavahanao am-piangonana ary lazaiko azy fa le aretina andohako sy fanina lava no antony ka tiako entana mbavaka. Hevitra tsara koa aloha izay tsy maninona rehefa mazoto ianao fa aloha resahako dada dia izy miresaka amin'ny pastery fa ao angadato zao tsy ao izy fa nanamboatra ny fiara entana hidiny tsy misy fotoana tsony mantsy fa tsy misy fotoana tsony amin'ny herinandro ambony afaka tapabolana nisy izy alefa madiany ay tokoa moa mandeha koa izany fotoana izany tena tsy hitahita mihitsiko eny ary andeha asa aloha fa raha riva miona isako sakafo aty tsy maninona zay fa lasa aloha eny ary tena mahaloha zavatra le rafozany lala izy rotovo taranakingandrina raha vahitra rivo no manao raraka tsy mahagaga la izy olona malaza be sy mpanefevitetỳ amin'ny tanàna hono zany tena afa-podolo tokoa ne ny olona tamin'ny rehetrarehetra na sakafo na ny fomba fandraisana na inona misaotra anareo ihany aloha nikarakary ifeno no isaorana fahazazaly izy tiako tieto fatamy izy efa tokony anainga de hoeny amin'ny fasana nge ho misika rotovo hoy dadatora setarivo ay de ahoana zany ny fiarandry dadatora setarivo mandeha mitaridalana meloa de ny endry dada de manaraka zany ny atsika efatra menadako ay andao ary tsy alova ela izy hoe toko ny fiara rotovo sa ahoana ozy ala sao de vizana be mantsy ala tsy maninona raha zay ny tinilaka avy aoriana zany zay sy feno de io aloha lasa ireno fa tena mahafinahitra ery ty anareo zany feno tena azo hitsangatsanganana tsara sady mandrifondrifo zany mihitsy za koa efa elabe tsy tadiako afo za fijeriko mitovy zany raha vao niodina ny fiolanana io zay tsy mba afaka manararaotra makarivotra matetika ty kory fa sirina amin'ny asa sy variana amin'ny fianarana any an-tanàna any ary mbola lavitra angany fasana ka efa tsy akaikatsy ry avoanandrefandry hitanareo ry tazanareo ry ay ry avoanandrefandry any zao no misy mifasana takon'ireo alakininina be reo ka tsy tazantsika avy ety tena endratendra raha be ny tovy zany maloka tampoka teo ny endriny soa ihany aloha fa zany mitondra fiara fa hitako tsy eo mihitsy le tato tena io le lalana nalehako tamin'ny verina tia mivily tia mihitsy tadidiko tsara na de efa hierina ary ny taona fantatro jery fa tadidiko ary fantany fijepoko jery amatetika ao amin'ny rétroviseur le ry tsara ihany koa zany lalana ty zany vita tsara sady ny andro zao maitaniko soa aloha fa tsy mandinika filo fa variny resaka amin'ny ireny
izay ho eritreri no mahita tera-tsemboka be eto indray. Tena tsy azo mitovy mihitsy no ny ainy izany. Jerefa misotro rano matetika izy. Miakatra amin'ny lalana mahitsy iny ny fiara dia tonga alohan'ilay vavahady vy be. Hitanareo io ambadika io, tonga sika. Tsy mila manontany azy tsony afa hitako amin'ny fijery ny fitiany etranona alehany. Tsy mahateny tsy mitovy. Tena hafahafa koa izany raha fasana. Tena ohatry ny trano mihitsy ry jery. Zaho koa ny ara tena gaga mihitsy. Tia mihitsy ilay vavahady vy be nidirana izy volana. Naneno nidritroka be. Tena tadidiko tsara. Mahazo roso aty atokotany ny fiara tompoko. Malalaka tsara to fa mandroso daholo aty e. Jery fantatro fa aza miteny toy ny eo tsara ny fony lahy. Vahoaka be dehibe ny no manodidina mijery antsika. Izy nareo rakizy avy aty amin'izay avy daholo rakizy Tovo tovariana be ianao. Miantso antsika inge dadatora setarivo e. Ndao fo voana ny fasany e. Fa ngamo midy. Fenao ve adaly fa iza misy fasana vela hibanampanao ka. Indrindra fa misy ireo entana sarobidy eo amin'ny dadabe ireo. Midy rojo visikadana be daholo ny favadana farafarapasana. Ary any amin'ny dadatora setarivo no mipetraka ny fanalahidy rehetra e. Mihidy rojo sikadana hoe tia tsy marina izany. Andao sery tovy fahazavariana. Mila mpanampy dadatoanareo. Lasa zay ry feno andao ary le trano le lala tsara io koa le hivitra fandraisam-bahiny le fofona nizay le fofona ka hiakatra any ambony angamosika ravelo fa hitadany no finosona voalohany ao e. Ka andao ary andao. Aleo dada sy ireo olon-dehibe no hiakatra fa avianao seoko ny misy amin'ny volana volana teto izay no nyresaka tsy misy fiovana tamin'ny toerany zavatra rehetra le fofona zay fa miakatra trany anaty ado mahafenofeno hafahafa fofona voninkazo sy ranomanitra mifangaro manentoento tena hafahafa zany. Tovo avinge ato misy amin'ny volana. Misy amin'ny volana ato ambany ato misy azy tena ohatra ny tsy tompony tena koa fa taritiny feno amin'ny sandriko fotsiny tsy ho afaka mindratso zany tongotro zany mila ho badenina ny lohako. Tena vahoarika be tovo. Jereo fa nafandehany aza ohatra ny tsy repirepy zany. Marary indray tovo na tsy hitako azy. Jereo nefa ohatra ny olona tsy tonga saina zany mihitsy izy. Marina tsy jery eo ahoana avy vetivety aloha mba hitso kely olo ny fiarantsika fa mibantalana loatra eny ho avy ato misy azy jerenao ne vita sary sikotra daholo ny vata na trano sary na rafitra manokana mihitsy ary nakaizany sary mipetraka teto ny doteto to cadre sisa sary le any amiko zany le sary ny volana mitovy amin'le anatrano hitanao iny salatsaka ato ambany ato kosa tena tsy mampino ivolana velona no matony tsy hita ato anatin'ny vato tena tsy latsaka ato mihitsy ka jereo fa tia koa zao le lamba fotsiny sarina teo ambony vato nokrisany ala tao amin'ny sisiny ato lamba hoe le lamba nomeny volana notafiko mihitsy ny fadadidiko lamba fotsifotsy lamba fotsifotsy misy sisiny volom-parazy ary to tsy mity koa ny vaty to misokasoka
oka aloha tsoko mihitsy tataka dada avingenareo e fa misy inonanaka a misy inona e jereo ty misy amin'ny volanty e nga moa tsy mety toy izao ty no jerenareo nge ty izy e tsy mety ahoana ary karakely ty a za mihitsy no nanidiny karetraka kely anankiroa hitandrainareo tsara tamin'ny nandevina ko inona indray e eno a ka nihidy mihitsy tokonga io e ka oso misokasoka izao e de jereo koa fa tsy hitany nalehan'ny sarany volana mipetraka tetsy any dotetsy fa tsy hita ahoana koa e jereo fa sao de mba latsaka ao ambany eo ihany e eno a efa nijereko fa tsy misy aho e mahadiodio be mihitsy io lamba io no nilatsaka teo ambony teo zaoko lamba ny sarona vata tsara tetiko no ilatsaka any e tsy tokony hikorisa mihitsy lamba ngiza be io ry fa ahoana zany ity valy ty misokatra ty mahagaga ka de tsy ho tafiditry ny voalavo ve ato raha velo raha izo no izy a ka zany mihitsy angeo ah azafady mihitsy aloha nareo raha moro sy feno no jerena fa hosokafany ty aloha fa tsy mazavaka eo ary inona koa zany very ivaky miparitaka amin'ny tany io voadona ny dada tonga amba fa maninona ty andoha parafara ty koa ty very ty sa to mbola misy rano any izy zany e nabadenina tsy misy rehako tsony zay lazain'ny olona tena misy tantely ambonimonina ao tsofoka ao sisa fa na verany dada raha vahitra rivo tao ambony io e ahoana koa natongavany ety ambany ety oatra zao iza mitondra azy ety a hafahafa daholo izany fitrangan-javatra zany a so de mba misy miditra kosa tato pasana tato ka eno tokoa misy namaky ny fasana misy namaky ve ny fasanareo olona tsy ireo zavatra sarobidy be dehibe ao ambony ireo nefa tsy hita sady nety tsara koa ny fasana ny voaitsika teo ny gadana sy ny rojo e aleo mihitsy rangalo osokafana ny vata de ojerena sao de mifahatonjanako mihitsy tsy ona nisy nakatato raha setaka mariny andao mihitsy aloha sokafo tokoa hoe jerena ndry fa misy inona koa e tovo vonjeo fa torany tovo e torana ny taraboka fa nanino mitovy teo e ha vonjeo re olona fa misy inona ry zareo safotra ho atovo safotra fana loatra koa ato e azafady nareo aloha ibatako azy any velany mba mangatsiatsika ary vao daholo aloha nibokotra kanjo ny feno tovo a tovo dado etsy dokotera rehefa jerenge ty izy mankana be daholo ny endriny andraso aloha fa ao mihitsy ane dokotera razaka zay andeha nge jereo kely izy rano hoe ao ananinanao mba jereo kely azafady andraso vetivety aloha jereko aleo ngamba ansika tsy mitangorona be loatra ohatran'izao e aoka aloha izy azo rivotra aiza hoe hojereko azy efa mpahazo azy hoe ty safotro ty e eno dokotera indraindray zany hoe aretina andoso faniny zay aloha tena mpahazo azy ka efa mba nitsaboana ve izy zany sa efa nitsaboana mihitsy ka efa manao traitement sy mihinam-panafody mihitsy iziko zaka ny fofon'olona be eo aloha fa omeko tsindrona kely izy e so fa nety koa ny fitaovako matetika mantsy rehefa voavahoaka ohatran'izao misy ny accident na maratra tampoka marina mihitsy ny anao dokotera razaka zay afaka makamaka ny riam-body azy ory izy na matoritory ao anaty fiara raha tiany e de misaotranao betsaka zay dokotera tsy misy saorana fa manareta soa izy de mavitasory azy nga raseto eny ary ndeha anga hamonjy ao an-trano am'izay aloha zay fa mandeha ihany ty ny fotoana re olonako mandeha ihany nareo fa aleo ahijanony eto aminy ay lasa ry aloha zaiko nanahoany ianao zay ry tovo a efa tsy maninona fa mandehana ianao raha ilain'ny olona aloha hijery no hijanona eto lasa vetivety ary ahy e vetivety any a de miverina ndao lasa aloha zany zay sefa de ataovy zay azahonaina tsara zay aloha endry dada aleo anga ho ao anaty fiara la izy alao ho andro jery nipetraka andao raha hoana azahoany lahy iny ka manahoany sy zao ry tovo efa salama be tsy maninona la izy arono a nga feno tsy ato lasa nanatitra voninkazo eo na fasana izy nyrainy ay toko moa fety maty androany fa vono aly ty meno lahy zao tokoa vao te anontany an'la mihitsy fa atram'izay aloha tsy nisy mifampiresahana loatra ohatr'izao e
Marina mihitsy le zany mba ahoana l ty ny fiain'ny olona nyresaky ny olona tamin'ny famatiana iny ny olona angamo mahalala inona fa lasa afitra iny fotsiny ny hitany ary nyresaky ny fianakaviana ohatra ny ry dada sy ry dada Toraseta tamin'ny zareo indray aloha dia ady hevitra be tsisy ohatran'izany ny momba asavotra hoe tsy momba ny lahy mihitsy fa ny momba ny hoe nakaizany sary dia hoe nahoana ny lamba ny sarona vata no latsaka tamin'ny tany dia ahoana koa na tonga ny vera ho tonga teo akaiky ny vata ny volana iza nanisy rano tao anatiny maninona ny vata no nisokasoka iza namahany karetsaka ohatran'izany izay ny resaka tao ka eo indrindra ny tiako anontaniana ny lahy nahoana ny vata no nisokatra tao ve ny razana raha ny filazany zareo aloha tao tena izy mihitsy ve ivolana izy ono hoe satria mbola teny amin'ny tenany daholo ny zavatra nampanaovandry zareo azy ny volony lava be milantona anto aza tsy miova mihitsy ozy feno ny sary aloha dia fantatra lahy fa iny aty amiko iny lamba latsaka kosa le lamba nomeny volana ho tafiko fa nangatsika be ahy tamin'iny tadidiko iny tena tadidiko iny fotsifotsy misy sisiny volomparasy raha ny vera indray mazava loatra fa le vera nanomezany rano sotroiko fa ny vata io mitsy azoko nahoana ny vata no nisokatra lasa lesy ny arina atao izy zany aza mirediredy eo lesy ka izy ara ny nanokatra ny vata sa kosa mpamosavy hita n'la tao anaty fasana io mpamosavy ve amin'lahy volany tia kotsy ka izy amin'ny mahita raha maka ny endriky volana lesy mpamosavy volana ihany iny na asa ny avelony amin'nylazay lahy zay zany lahy vao resy lahatra ahoana ary ny fomba ny voan'ny fasana raha tsy izany amin'laka satria tafiditra tao anatiny mihitsy ane izay ary tsy nidy izany ny vavahady fa tonga dia ny vo eny na ny varavaram-bato ary moa izany ny filaza azy nefa dia lasa nidy rojo be sy gadana no hitany dada Toraseta tamin'iny indrindra moa tamin'izy nanadio teny tena zavatra mahampiorokoditra sy mahatalanjo ilay izy ty tantarany laty ka inona ny dikan'izany amin'lahy ary inona koa no tokony atao ly ty aleo lesy aloha ritovo andinika fa manaraka miresaka bebe koa fa ora efa mba nametra tanana vela io sa tamin'ny fotoana ny resantsika iny any tsara kosa lesy zany dia efa mba nanahoana nefa mifahatsapahana lahy ny tenan'lahy tsy nanonao fiazo-tsony aloha nandritra ny tababolana teo aho dia nilamitsaina indrindra moa talohan'ny famatiana ary amin'izao hatramin'iny famatiana iny dia nanonao fiazo indray fa inona marina ny zavatra nitranga teny amin'ny fasany tamin'ny lasafitra iny izay koa no nisaky anontaniako olona zao ka tsy ino ahy elahy raha ilazako hoe maninona vao nandeha aloha dia fahitako fa hafahafa elahy tena tadidiko daholo le tia ny lalana ary le trano nidiranay tena mbola tadidiko tsara mihitsy keo vao tonga teo dia efa tena badenina be na ny fihetsiko aza tsy normal ntsony le ty ohatrany tsy tompony tenako izany mihitsy ka zay mihitsy nahatonga nyteny tamin'lahy hoe tandremy tsara ny fihetseko ka tsy voatandroko mihitsy satria tonga angely ty aho dia hafahafa be tao anaty fasana aza efa tena badenina mihitsy nangovotra sy tsemboka indrindra moa raha nytomin'ny feno ijerany misy any volana dia nipararitra ny lohako na neny belity ny sofokoa tena farany henoko izao dia dada ravelona rivo ny teny hoe sao dia nisy nakatato ary ny vatin-janako dia izay tambotsotra tsy natsiaro tena ka inona zao ny zavatra tsy noko amin'izany ao zay lahy ny zavatra hitako sy ny fioeniko tao anaty tsy fahatsiarovatena ly tia ka inona lesy zany ritovo ivolana niseho tamin'ny lahy indray zany izy nijoro teo an'ny loko
mijoro teo an'loko toy ny atako azy heritaona lasy zay saingy tamin'ity indray mitoraka ity nalahelo be nendriny. Dia ahoana koa ny toyany? Zao ve ianao hoy izy vao tavaverina ty indray? Tandremo hoy izy fa mamadika ny teny fanomezantsika. De zay nanjavona izy. Dia ahoana ty zany ry tova? Ahoana moa e? Ataoko ahoana ny fanambady lolo sy matoto? Ahoana? Ina ny eritreretra? Mangala aloha aina tsara lahy. Toy izy ny vavaka. Misy zavatra tiako hamarinina kely. Inona ny tiany ho hamarinina? Rehefa hitako lesy le zavatra miteny amin'lahy ihany aho. Zay aloha fa aloha andeha. Salama tsara lahy dia mahereza. Eny ary lesy. Zay dia misaotra. Dia manahoana nefa izy ao e? Salama tsara tsy manina aloha ny fijeriko azy. Zany? Aretina andoha zany no tena mahazo any tovy ve? Zay mihitsy hony. Ka efa fantany zany? Efa fantany ka zay zany vao resy lahatra. Dia ahoana? Nakatoro hevitra tamiko izy aloha amin'izay tokony atao. Dia ozy aho hoe voalohany indrindra aloha dia tsy misy afa-tsy ny vavaka ihany. Zay mihitsy. Nefa raha tsy mino izy dia tsy metiko. Ka mahasolo ny rahalahiny ihany efa tsy afaka hijery azy fotsiny amin'izao fa tsy maintsy hialana neniny. Misy olona mahay manasitrana andreny aretin-dreny koa ne? Ka io mihitsy ny eritreretiko zao ry renina. Manamafy fa izy zavatra hiatra aminy raha tsy voavonjaingana izy. Aza miteny an'izany ianao ry jery aho. Ka marina anie zany. Tsy tia hilaza an'izany eo masony aho. Ka inona ny ataonao ary? Rehefa tsy sitra ny dokotera izy ry renina dia mpitsabo gasy no atoniko. Ody gasy? Ka raha izay no asitra azy dia ataoko e. Ny fahazahoana an'ilay ody gasy no tsy fantatro. Rokandro malagasy ireny atao e. Mivavaka mahery sy fametrahan-tanana ny tokony atao sy masoana ry jery aho. Nefa rehefa tsy misy ovana dia avela amin'izao. Tsy maintsy mandeha any Antsirabe ahy e. Ho any Antsirabe? Eno any amin'ny toerana nahavo azy. Sady anadiady ny olona manodidina ny momba ny fasany. Ry jery aho. Sao dia ianao indray nidiran-doza ananton-doza any ka ho raharaha e. Aza matahotra ianao fa haiko ny ataoko e. Tsy adala. Eny ary. Raha isakana anao mantsy mitotry ny hoe anarany tozy. Ka tsy azoko atao mihitsy koa ny manary azy amin'ny fahavoazana izao e. Tsy manana nizaniza afaka hikarakara azy izy ry reniny. Eny ary rehefa izay mifanapaka-hevitra ao e. Ka raha ianao mikasy ny anaingy? Raha pitso ihany rehefa tsy misy atakandro. Ivilany amin'ny tsy dadatoany feno zany ianao? Ohatra tsy atao fatany akory zany e. Iza moa ireo fianakavian'ny fofombadiny tovy ireo no mahalala an'izany. Tsy misy mahalala ny tena mahazo azy afa-tsika. Famitorana mangina no ataoko any. Zay zany. Rehefa fantatra izay ilaina dia miverina aingana fa aza mampitaintaina. Aza matahotra ianao fa mahatokisa-kia. Tia izao le lalana. Reo mba hadikiririkinin andrefa ndriny misy en'le fasana. Mangina be ny ty lalany ty raha vao afaka ny sapanany. Amin'ny anebakeba-nandro toy izao. Iza re zao ny olona ho any tany iny. Sady jery to tsy misy tanàna mihitsy koa raha tsy ry andafy tsy mitambara lavitra be ry. Andraso. Toa misy olona tazako ry mipetraka mokan-dalana ery amin'ny sariko. Mpiandro io kosa angamba izy izany ka. Aleo ajanoko eto ny fiara dia anontaniako eny. Manahoana ianao ry kaiky? Manahoana ianao ry kaiky? Toa tsy maheno izy izany, lalo talongana. Aleo atonoko kakany. Manahoana ry ianao ry kaiky? Azafady hoe mba saika anontany zavatra anao Hoazay ry tovolahy? Tsy zany fa mipetraka ety amin'ny manodidina ety nga ianao azafady? Mipetraka ery avarabaratra ery aho. Fa hoazay? Tsy zany fa saika mba anontany zavatra kely anao
momba ny inona? Momba nyry fasana anaty alaka ninona ambony andrefandriny sy ny olona milevinao. fa ahoana inona ny mezanao ry kaiky? Iza moa tsy mahafantatra natanandolo raha mbola olona ety. Antanandolo? Zay no anaran'io toeran'io ry tovolahy. Toko moa ka mba afaka manazava amiko momba eny momba anazy ve zay momba n'le tanàna zany ve ianao zany ry kaiky? Tonga avy lavitra ianao ry tovolahy mba hitadiny marina. Ahoana hoe? Tonga avy lavitra ianao mba hahafantatra marina hoe vitsy ny olona manana fitiavana manatoanao zao nefa. Fa ahoana no afantaranao ny atindriako aloha fa ohatrany mahagaga any izy zany. Fantatro toana ny zavatra tadiavinao sy ilainao. Fa ahoana tsara raha tsy mahadiso fa iza moa ianao azafady? Tiaky Ranokona no anarako. Tiaky Ranokona? Zany hoe pisikidi ngai ianao sa? Tsy voatery ho pisikidi daholo ny olona manana faminaniana sy fahitana ry tovolahy. Ka azafady ary eny fa azonao ambara amiko zany momba ny fasany sy ny olona milevinao. Ingaandrina ravahitra rivo sy ny zafikeliny no milevinao. Zay vao avy nofonosondamba voaingana nga tsy fantatrao zany. De le mpanompony ray lehilahy lehibe atao hoe Rafatro milevina amin'le fasana dongo tany eo ambadika atsimo. Rafatro? Ie, mpanampin'Ingaandrina tao aminy eo. Tena zay le olona nilazay mitofa nanamboatra ny fiarany. Raha midina kely eo ambany ao ianao de misy tanàna kely atao hoe Andranosoa ao. Ny olona rehetra amin'io tanàna io de tsy misy samakararo arivariva ty atsinana tanàna fa mandolo ny fasanao tanandolo indrindra raha tsy nambolana. Tsy nambolana? Tena tamin'izay mihitsy le fotoana nandehanany tovy taty nahitany any volana zany zay zany nahavoan'ny tovy. Tena lolo marina tokoa no niseho taminy. Ka hono ary kaiky? Efa fantatrao moa zany ny zavatra tadaviko sy ilaiko ka inona no mba torohevitra azonao omena ary fa eny mampalahelo mafy mantsy izay namako izay. Sarotra be ny zavatra mahazo an'le namanao ary tsy hitako izay teneninanao e. Fa ahoana rery kaiky? Mba miangavy re raha mba misy zavatra azonao atao ihany e. Ty zao ny tonga amin'le hoe androso maty reny be ihemitra maty ray be. Tena tsy azoko mihitsy ry kaiky Ranokona. Raha tsinana ny volana omaly anaka tsy maintsy ho feno manana izy anio ary ho kely sisa raha-pitso de ho maizina amin'izay. Ry kaiky Ranokona, vao maika tsy mazava amiko mihitsy. Tsy misy volana roa fa iray ihany anaka, na ho feno izy na ho tsinana na ho maty tanteraka araka ny toninandro. Ireo telo ireo anefa tsy maintsy miseho sy diavina. Ekenao ve zany? Eny ry kaiky, ekeko anefa misy zany ao anatin'ny volana ray ary ao anatin'ny fiainan'ny olombelona iray ry fanjarany zay. Tena tsy azoko mihitsy ny tianao lazaina. Tsy ho sitrana tsony ve zany tovy sa? Tsy de zany loatra. Mandehany ianao miverina misy olona lehanao sy anoro hevitra anao akoatra eno tsara ny teniny. Raha manaik'izay lazainy le namanao de mety ho avitra ihany izy. Mangata mafy amin'Andriamanitra. Azafady aloha ry kaiky, olona moa zany? Ho tadidinao izy eny an-dalana miveriny. Ny tena sarotra mantsy de izy efa nanome tokony maty fa tsy maintsy hiverina. Tokopity tsy hivadika. Efa ny fanomezan'izy rototo ilay izy ka tsy mora ny mivady bolana amin'ny teniny menanaka. Tena loza tokoa zany ry kaiky. Inona loatra re nahazo mitovy? Efa andro miditra io anako. Eny ara ry kaiky Ranokona.
rehefa izay no teny sisa azonao omena dia andeverina eny e ndeza tsy izy ary aza kivikivy sahala amin'io dia mbola mamerina ny fisaorana anao ry Kakiranokona izay fa velomy ianao soavadiry tovolahy dia inona izany no ataoko ny andro ty efa amiray aleo rangalo andeha sakafo kely sady nona zany sady fiditra natany fotsy tany fotsy professeur Sinazy marina lay naleandrineny fara tamin'ny tatatorotsona rary zay vao tahatidiko andraso aloha fa atao anaty kariny ako ato angamba ny adresiny andraso ty eto tena ho tadavo ty trano ty engany ka mbola ao izy fa tsy mifindra trano fa iza marina aloha le olona ny lasain'ny Kakiranokona hoe ho alehako sy tadidiko eny an-dalany dadanindray izany ary iza ihany ary tijery mbola tsy tonga foany ary efa ihany ty ny andro izay misy telefona izako ary zany jery ka isarako sainako zany allo Irene fa ahoana fa aiza ianao atao trano mitovo aho efa ty mitovo aho nisy zava-dehibe tsy maintsy tonga dia namatranako ty aminy dia ahoana zany tafandriana zany ianao enao ve adala Irene tsy maintsy mody na amin'ny firy rehefa vita ny resaka rola eny ary miandranao zany vao misakafo tonga dia mihinana fa finosy fotsiny ny fa tsy malenina zay fa velomy tsy maintsy mbola mampandre any Irene toy izay aloha vao anona fa so mitaitainao lay izy fa aloha toy iza na nyresantsika izy fa taiza marina la ty angatsy hoe namita hiraka maka tanaka izany tsy zay mihitsy nisy dia lavitra nalehako zao mihitsy aho zao vao tonga zao amin'ny 7 arivo zao vely ty eno ohatray fa taiza raha tany Antsirabe tany Antsirabe eny teny amin'ny fasana namadiantsika teny amin'ny fasan'ny volany fa nanina teny amin'ny fasan'ny volany laly ty araky ny teniko tamin'lahy nisy zavatra tiako hamarinina teny ninona betsaka lesy raha ny teny izy aloha tsy tonga tena niakatra teny amin'ny fasana akory fa nijanona tety ambanimbany atsinanana tety dia ahoana ty teo nisy olona nanontaniako rangaha lehibe zay izy poniny akaiky eny any ny andrombo teo izy zany zany Kakiranokona zany Kakiranokona eno dia ahoana ho izy fa inona aloha nanontaniana azy momba ny olona milevolao sy ny tantaran'ny fasana mba fantatry elahy moa fa manangatra isaky ny takariva tanandolo misy ny fasana io indrindra raha tsy hinam-bolana ary matetika mihitsy tato anatin'ny telotona zay rehefa nifotorako le ranoko iny zany hatramy rahatesan'ny volana anika tsy misy samatsaka takariva ny mponeny amin'ny manodidina iny satria mandre feona tovavim-birana mitomanina koa iseho indraindray iseho eno ary dia mitovy daholo ny filazan'ireo izay nahita tovavy lava volo sy miakanjo fotsy lava be mandehandeha ho toko tampasana na eny velan'ny fasana iny volana zany fa izandray ary efa nisy olona roa raha maty maninona ty nisy olona roa maty hita teny amin'ny manodidina ny fasana teny vehivavy ny anankiray ary lehilahy ny ray ary ny mahagaga dia mbola tanora daholo ireo olona ireo ny anankiray ny olana ny tendany zany ve eno Andranosoa ray vohatra moa dia tena miferinaina mihitsy Andranosoa eny le tanàna kely eo ambony andrefan'ny fasana raha tsikaritra lahy tamin'ny andron'ny famadihana nisy olona vitsivitsy nitokatokana somary lavitry ny fasana tsy sanana akaiky fa nijoro teo nilan'ny vavahady tsikaritra ireo ka le zavosavotra dia avy eo nijerijery be aro zareo reny ny mponina ao Andranosoa
nahazo fanasana izy ka tsy maintsy nanatrika fa tsy niandry ny farany zareo fa vetivety ihany de nody. Marina zany. Efa koditra lesy ny olona ary ny olona rehetra eny mahalala ny tantara daholo. Fa hoana ty? De ahoana ozy kiakiranokona? Zay no nazavainy ahy. Olona hafahafa le izy, fantany hatramin'ny antondiako. Fantany hatramin'ny antondiany lahy ahoana indray? Moa fantany. Ny olona tsara fa zao ny lesany tamiko. De zay lesany firesany tamiko. Tsy manakivy ana mampatahotra ny lahy fa hanampy an'lahy ho sitrana. Zay ny zava-misy. Fa nahita ny olona tokoa ve lahy? Hitako teny an-dalana hiditra natany fotsy vao tsaroko tampoka. Professeur Sinazy, olona naleandriny ny faraloha olona fony izy nitsabo ny dadatoro otsonina. Ary izy no nahasitrana azy. Iza indray ity izany olona izany? Zao da mamanay lesy narary hafahafa ohatran'ny lahy koa izy. Olona fantatro ary azo antoka tsara io. Mitovy tsy misy valaka ny filazan'izy kiakiranokona ary ireo mponina ny fotorako teny amin'ny manodidina teny. Ka inona no asaina atao e? Zao lesy misy alanenina farany azo atao raha ohatra hikin lahy nefa maninona indray ary? Tsorona amin'ny lahy aloha fa tena sarotra le izy. Sarotra? Sarotra ahoana indray ity? Zao zavatra roa tsy maintsy atao. Voalohany aloha de omena azy le sarin'ny volana, de izy no amerina azy eny amin'ny fasana. De avy eo ela ho ampandrony. Falohan'izay nefa de ahoana ity? Fa maninona raha tonga de tenen'ny lahy fa eo koa elasy. Tsy zao lesy. Tsy maintsy misaraka amin'ny feno lahy fa tsy mahazo manambady azy. Maninona ity? Zay hoa. Tsy mahazo manambady ny feno lahy fa tsy maintsy miala aminy. Elahy angadala? Nahoana moa lesy ny lazainy lahadala? Zany ny zavatra asainy atao raha teo sitrana. Raha ny sarin'ny volana aloha de azoko meny. Fa saika nidorako aza fa adiniko foana le izy. Fa ranomandro koa aloha de mbola azoko ekena ihany. Fa raha ny hoe hisaraka amin'ny feno, tsy misy hevitra raha izany ka. Mba atovy amin'ny toeran'ny lahy aloha ny toerako. Fisehoana sy vodiondry efa vita. Fianakaviana efa malala daholo. Ataoko ahoana ity ny filazan'ny feno hoe tsy hanambady anao indray fa nga kilalaon-jaza izy ity de mba ahoana feveran'ny ray aman-dreny ny feno amin'izany fotoana izany? Ny fiangonana sy ny tany amamonina mangany fotsiny sa tsy voaka ny trano intsony fa ilevim-belylato noho ny fahafahambarakako. Tsy olana lesy zany fa mandeha miala lavitra any amin'ny provinsa fotsiny lahy. Le ity jery na hoaiza anenjika foana ity mieritreritra. Ka fanambadiana tsiraikitra ve tsy atao maratsy fihavanana zany ny tena tiany lahy mihitsy ve zany de niaravany fanambadiana izy feno tiany lahy niaravany fankatiavanay. Tsy zay kosa lesy fotoana. Tsy ny amonjeny ny ainy lahy no anaovako amin'izany. Tsy vitako ity zany. Miala tsiny amin'ny lahy tsy vitako ny ametaka zanak'olona. Eny fantatro zany nefa noho ny tsy fidy no anaovan'ny lahy zany fa tsy fananina lery to. Tsy mety ho azy zany. Tsy mety zany satria fieno sy ireo ray aman-dreniny ane tsy mahafantatra an'izany fa everiny fa hojilambotom-pamitaka sady tiako lesy feno tsy foko izy. Eny zay le fitsaboana tsy maintsy atao nefa raha ikely lahy sy ilainy lahy azy de zay le izy. Tsy ikeko hafa mitadiava va olana hafa raha tena ampy ahy lahy. De tsy hitako tsony lesy. Fa inona nefa aloha no tsy maintsy isarako amin'ny feno inona ny antony? Maninona raha verinany fotsiny le sary de zay de vita de avy eo amandro. Misy antony lesy eo matoa izy miteny an'izay. Ka inona ho azy antony zay? Feno sy volana mitovy ihany. Raha vavy ny kambana aminy iny feno sy ilako volana mifameno zany izy roa hatrany akibon-dreniny ihany. Aina ray mizara roa lesy zany zay aloha ny fanazavan'le professeur azy. Ary zay koa vao azoko ny tia mikakranokona lazaina amin'ny volana feno sy tsinana. Raha tsy maintsy maizina avy eo volana ray ihany lalina be le resaka. Tsy vitako azy zany amin'lahy. Na de tsy maintsy hiatra amin'ny ainy laza. Ahoana moa ny tonga de anaovan'ny lahy hoe tsy maintsy hiatra amin'ny aiko
ka zany no izy raha mbola mikiry biby lahy araky ny tenin'ny olona de mino an'izany koa lahy ka zay tsy finoany lazay koa ny tena mahavoany lahy na fivavahana na inona tady tio le surtout fa mila finoana ny zavatra rehetra ka na ino azy aly ty tsy sitrako ny zavatra takinamiko ataboy ary rehefa tsy sitraka lahy aloha hijanona any tsy mety tsony mihitsy sady efa lasa lalina loatra indrindra moa reto invitation mariage reto zao efa vita ay vitany keo reo lesy tsy afaka hiverin-dalana tsony aho na ho ty tena vandoza ihany ko tena tsy azoko mihitsy lesy inona ny tsy azony lahy tsy azony lahy tokoa efa mitoy hijaza ngely ty feno zay ny tena antony lehibe ro volana ankibony de zay ny valy teny rirenina efa be voka ho mifeno be voka ro volana ka inona no hevitra amin'izany zo ka tsy hitako tsony ka tsy aloha entina hivavahana ihany verijery hafa ihany ane zany hoe herin'Andriamanitra zany marina zany fa raha mino izy moa maninona fa izy anie ohatra ny tsy eo mihitsy fa manao alasa fay fotsiny ino hoe tsy mahita fa tsy miraharaha mihitsy izy zay miatra de miatra mahery tokoa ane ny fitiavana rijery tena marina zany le renina mahery noho ny fahafatesana aloha ny fitiavany sady zay indray zany efa misombonena manangasanga aoko nga hita de ty zany ny taratasy fanasana amin'ny mariazindry zareo de rovina hoany amin'ny 20 volana desambra hony ay alohan'ny krismasy alohan'ny krismasy jereo ihany aloha zay alanena azo atao aminy faza malady kivy ianao tsy hitako tsony le rirenina mitadiava olo-kafa afaka hitsabo azy ary raha mahita moa fa tsy betsaka ny mpitsabo fa vitsy no atokisana azy tena mahay zay ko aloha eny ho hita eo zany fa aloha kinitsika amin'Andriamanitra indrindra ay le renina be olona kosa izy zany ka ao daholo na ny fianakaviana na ny fiangonana na ny mpiaramonina na ny mpiaramiasako jereo ngetovy amin'ny zato pataloha velondrirana lobaka fotsy mangatsakatsaka teny toy ny tantanany manatany mariazyntsika mihitsy ny tantanany azy zao ary zato feno sirainy ka tsy hitanao tipoka faliana ery izy tipoka faliana ery zao ny fony feno na tsy hitako azako fa mba voatsikary tokoa hoe raha matora soreniny feno tokotro manjomojombona ohatry ny mangano amin'izany diso fa loatra angamba na mety mahatsiaro zavatra afakonga volana aveo ianao tsy maintsy mahatsiaro kosa aloha amin'izao andro zao ary andao amin'izay tsika hiditra fifatafiditra daony iny olona jery ohatry ny endratrendritra be ny fijerika mitovy zany sa hoana hoe ianao hitako efa mangina aloha ianao miteneny pastery maninona ry azany ohatran'ny hafahafa tsy azoko mihitsy ny haiko tena marary indray ary ave eny ary foretsika menakavy androany sabotsy fa 20 volana desambra mba anamasinana ny fanambadiany ratovo hery manana Jean sy Ravelonarivo feno manana sy anatry zany tena ohatran'ny fanimpanina indray azany marina tsy dia anao toy ilay tany amin'ny fahasaniny indray ary Andriamato ratovo hery manana Jean eny pastera ekenao ve ny andray ramatoa kely Ravelonarivo feno manana ho vadinao ekeko pastera raisoary ty hiperatry ty ary atsofoy amin'ny ratsatana no mariky ny mahavadinao azy fanina jery jereo ny atovo hoe akofotra be ny tanany sady toy ny vembena fafany izy zany efa tena nandinika fetsy mihitsy hatry ny maraina hitako miova be zany izy afafa nanendra na ny fetsiny tovo
fa iza no miantso ah arina mampiarika tamokazany orina aotrijery jerenao ne tovo jerenao ne fa izy ty tovavy miakanjo fotsy lava be tamin'ny manatona ty a ohatry ny tiana ne tovo izany dia jereo fa miarika mankany orina daholo koa no masony olona rehetra fa manena ary tovo e asa rehefa mangina aloha ianao rirenina fa toa toa ivolana ty tamin'ny manatona ty tonga ary tovo a tonga ianao ve io ie za ty fizandresanao ry tovo a iza raha nijerenao any arinany tovo malalako ity a volana e efa niandrinao ela ary malalako a raiso mitanako dia ajo fo miperatra aingana raiso antanako dia ajo fo miperatra andro ny fampakarana antsika ny andro any fa tsy anarozy feno e ohatra ino ty lazainao e tovo a fizandresanao e fa maninona ary ianao marary anga ianao io efa tsy hinana mivolana fa tsy feno manana ntsony e vadiko ianao ry tovo a vadiko ivolana ty a tsy ivolana fa feno e oe fa hoana lazanao azy zany e fa maninona ianao ry tovo a tanona ny anarany volana ny tovo teo e renao riko tsara mihitsy rena azafady aloha ianao fa hoe mihitsy a fa ho izy ianao e tovo aho a marary izy mety ny avelo ny volana indray ngamba ny tonga miseho aminy ny ave fantatro fa tsy hivadi-bolana amiko ianao ry tovo a efa nanome toka ianao fa hiverina sy tsy anadino a zava-dehibe amiko ny tompompiny fanomezana natoka ianao a heritaona lasa izay ohatra an'izao tsara tonga ty ny fotoana manomboka izao dia mpivaditsika sy ianao ry tovo a tsy anambady anao a mandeha any ianao mandeha any tovo andray tovo a fa manino se atsy fo miperatra fa miandry ange paster e atsy foy amin'ny tanako miperatra ary tovo mariky ny mampivady atsika tsy ho a tsy anambady anao a lolo ianao lolo efa maty avelo miala amiko ianao e miala amiko miala aho manitro vonjery tada sy neny fatorany tovo a jereo fa mihintsitra be nge izy zany tovo tena safotra izy sady maratra be vonjery re olona andray mary irela velo fa safotra koa feno a tena safotra ny zanako maro feno a mihitsy niny izy lanitro io koraigna io fa mitambotsitra ao am-pitoerana koa nge raha matora soreniny feno fa aloza inona daholo ty raha matoranora fa misy ne asa rehefa tsy fantatry tsony re manosaotaka ndray fiangonana marina tsy hitatsozy eo raisina fa laketraka tsy misy mahitsika tsony pastera andrekakiko aiza zany ato an-trano ry feno ela fa aza mihetsika mahery aloha e ato an-trano ry feno eno a fa naninona ary maninona lity zany lohako zany safotra lesy alahy dia ninjera dia misy maratra kely eo milohany laho a safotra eno a safotra tany am-piangonana andray zay vao tadidiko mary azy nisy feno ivolana volana toa aza mitemo mafy aloha laha fa mbola reraka dia aza mbola miarina koa ny dokotera raha vao eo no avy nitsabo an'lahy tsy mbola mahazo mihetsika mahery anie raha aiza ry ty feno fa aizy feno tsy miteny any amin'ny hopitaly lesy izy any amin'ny hopitaly fa naninona tovo aza miteny mafo a matory ao ambony ao raha matora soreniny feno reraka be koa izy vao avy nitsindromoma teo fa maninony feno le ty no any amin'ny hopitaly safotra tany am-piangonana koa lesy izy nianjera mafy mihitsy andriamanitro
Noho izy mavesatra dia nasain'ny dokotera nentina any amin'ny hopitaly izy aloha. Irenina sy Ramatoranoro ny vady no nanaraka azy any. Ary aizy dada? Ao ambony eo izy miarerenareo. Jery, i volana, i volana Altia tonga tao am-piangonana ne izy. Ny avelo mantsy lesy a. Efa fantapatatro mihitsy satria tonga dia hafahafa be la. Ohatra ny nahitako azy iny, tamin'ny herintaona iny ihany nahitako azy. Nanantona teo izy, nanantona teo amin'ny alitara lesy izy a. Dia toy izao ny teny. Tena efa nandindona mihitsy lesy iny. Ary tsy nisy afa-tsy ela harery no nahita sy nandre azy. Zay no nahagaga ny ray fiangonana. Tena loza lesy a. Inona ny tianao ataoko a? Dia tsy vita zany le mariazinay? Tsy vita lesy Ritovo, najanona aloha. Tsy a. Naninona loatra ary ny fiainako ny lasa ohatr' izao e. Tovo, hitady vahaolana sika fa aza taitaitra ela aloha fa mamitsatsara. Alo? Zay ihany Irenina. Ahoana? Nanao ny feno? Mandeha mora sy be izy. Fa ahoana e? Raha aloha tovy dia aza miteny mafy eo masony ianao ka. Fa ahoana? Teneno dada feno dia tonga afa aty amin'ny hopitaly ianao fa misy fanafody be dia be tsy maintsy vidiana. Feno? Tsy dia misy atahorana ny aminy, riraka be fotsiny izy. Fa le saza tao an-kibo no afakako. Olty, fa misy inona Alty? Iza le niantso teo? Irenina lesy zany e. Nanao anao ny feno? Tsy maninona ho nisy ka riraka be fotsiny. Mila mividy fanafodiny dia ndeha ho an'ny vetivety aho fa ilaza mitady velo aloha. Ka nanaona ry sea? Nanaona izy tao? Efa tsy dia maninona izy ka azo daholo ireo fanafody. Ay, ka misaotra anareo ihany aloha e. Tsy hita tsony ty fahasairana an'ity anakako, marina e. Ary raha matory soa nanao? Ao mbola matory eo siko. Fa hono naka izy tovitao nga tsy matory eo ambany eo izy tsisy olona ny ao e. Fa naka izy ka za koa moa variana atao ambony ato amin'ny raha matory aso atoko. Tsy ao mihitsy aleo jereko aloha sao any atokotany any any amin'ny efitra hafa any e. Jereo any aloha fa ho aiza vetivety eo izy e. Sa asa sao dia nivoaka ny velany any kosako. Misy taratasy latsaka ty amin'ny tany ty ry jery a. Aiza hoe? Ty e. Ary soratra tovony izy zany e. Allo jerena, fantatro daholo ny vaovao, fantatro ny zavatra nahazo ny feno. Ny telefônina ny hopitaly lasa amany olana mahazo aho. Tsy ekiko zao, tsy ekeny ny saiko sy ny fanahako. Mandazo zavatra mitranga zao ny eritreritro rehetra. Aleo mifanazavo zay izy tsy matahotra. Tovo, tena tovo. Fa misy ina ry jery a? Andao andeha aingana aloha sika rehetra. Hoay zay hijery any an-tranony any. Tena tsy akotrany antso izy. Tena lasa izy ry renina. Fa lasa izy? Lasa eny amin'ny fasana fahaizana izy. Tsy azoko. Eny amin'ny fasana? Any Antsirabe ve? Eno any amin'ny fasan'ny volana. Andriamanitra. Mety ny fiarany. Tsy maintsy enjehy atsika iny. Allo? Tena mahamono telefônina izy. Mitandrima ihany ianao ry jery a. Mandeha mafy loatra ny isika izany e. Raha tamin'ny fotoana ny alako toatrano any amin'ny hopitaly izy no niainga. Efa adiny roa latsaka izay tsy efa kely ve sisy izy diditra any Antsirabe. Ka izay ny tsy andehanana mafy e. Nanao inona tsy afaka nidina akory sika sao dia voan'ny accident ity koa. Tena tateraka daholo ry renina ny tenin'ny professeur Sinazy a. Professeur? Eno a. Hoe ahoana? Ny zava-dehibe anankiroa hitranga amin'ny volana desambra ozy izy, zava-doza. Raha tsy mety mitsabo teny izy. Eny zavatra tany am-piangonana ankeo iny ny anankiray. Dia ny ray zany zo izy lasany zao.
karaha fantatro kosa izany dia tokony tsy milozanao ane izy afaka naka ny volana mety fanafotony fientana trano aiza moana nakozako amin'izany rireny raha napoziko ve tsy zao inona tso miazo atao tsisy azo atao ny andro ty efa miarivo tsy hotratratsika tsony aminenina tsy azoko zay reny tenyny profesera tandremo izy fa raha miherina nytonaka miverina any amin'ny toerana nalehan'io izy raha vo mikadina tokotanympasana mitongony ka dilany amin'ny enariva dia tsy tafaverina tso izy fa atoko verina samy verijery herinireny zany no teny tany tsy meveriko satria nataoko fa anaiky tsabony tovy kinanto tsy nanaiky nisy araka amin'ny fiaizy aleo maty andray le sortovy misy mandefa message ianao jereo oay sady tovy aizanga aloha hoe vakio e jery tsarovo le izy fa amin'ny fotoana andraisany laty sms ty dia efa lasa lavitra niseho tamiko tao an-trano indray volana fa sainy atiriko ny sary dia ho afaka ho atiriko dia vitatrio ny volatsina azo aho tsy azo nelingelyany intsony tsy lesy rotovo fitakio diso hevitra lahy aleo atsoko izy irenina hoeto aloha ny fiara aiza re aiza allo tovo jery eno lesy efa ty andalana monjy an'lahy zay miverena zao dia zao aza misairana mandany andro hoe tsy maintsy miverina lesy tsy rotovo vao fitaka lahy tandremo aza miditra ao tokotanym-pasana mihitsy aloha fa maninony asainy volana apetraka eo tokotanym-pasana ane le sary aza miditra ao lahy ry aza manaiky an'izany aho tsy tafaverina ntsony lahy aza matahotra lesy lahy tsy maintsy miverina aho tovo zany ne ny tenin'ny profesera hoe tsy te hainao an'izany teny zany ah fa voavahako ny olako matoky ahy lahy tovo fa izy lahy zao efa miakatra ny fasana mihitsy azao io tiry tovo tena miangavo ny lela-paladila izy raha mbola nataony lahosolony raha lahany lahy ihany a mino zay lazaiko miverena resy fa aza miditra ao tsy lesy diso oriana loatra efa eto an'lohan'ny vavady mihitsy azao rehefa mivonitanatana ny vavady tsy rotovo aza miditra ao efa aminenina latsaka dimy vintsy zao tsy maintsy miditra aho io efa miandry eo tokotany-pasana io ambaravarana io mihitsy ary volana sady ohatra misy hery misintona mafy anatona azy zany le ty tovo tsy andriamanitro irenina aleo etiky ny fiara ka nao entinao aza ny fiara ary jery tsy ho tonga eny amin'ny fasana anatiny 10 minitra mihitsysika akory satria voeto masindrainga tsika izao hoe ao ianao hitolako ny fiara tsisy azo atao atsy mivavaka sisa volana io ambaravarana io izy tovo efa niandry ianao tonga ary volana tonga natra ny sarinao araka ny teninao hoe satria teo afaka iny sarinao dia aza kotapainay tsony efa velao tsy manakotapanao atovo vo maike mandamina sy mamerina ny sainao azy tadidinao ve ny teny fanomezantsika teto heritaona lasy zay ireo teny tsy tokony menao matotsy tanteraka zany dia efa tsy anjarantsika ary volana satria ianao no nivadika tamin'ny fanekena tsy nanadino ary mivadi-bolana eny fantatro tsara zany efa vadiko feno ary efa nikeko teo anatrehan'ny fianakavianane tsy izy ny anjaranao rotovo fa iza tsy izy ny taloha fa iza volana taratry ny endriky ny fitiavanao ahy fotsiny nitiavanao azy tsy mety ho feno ny volana raha tsy efa tsinana aloha ny fitovo tsy afaka nivady mihitsy sika satria ianao olona efa maty ry volana lolo ianao lolo ary rehefa tsy afaka miaraka amin'ny fahavelomany sika dia hiaraka amin'ny fahafatesana inona ny tianao lazainy efa lahatra sy anjara tsy azo itovitana ny atsika rotovo avy andao ao manatona afa za matahotra volana tsy ho
aza sy toninao a avizany avako zany ao a mahafinaritra be nge ty volanaafo e tsy atsaro jalitsony ianao ao a andao fa ty volana tsy a tsy a io ny fiarantovy ry jery tena tsy tazako otsony izy mbola mifomitanantanany fa vady eny ka tsy eto tokotany pasana tsoniko efa tena tafiditra ao angambany ka iandry avy enao sa anaraka hiditra anaraka anao andao ary misokatra tia mivaravarana maizina be ato zany le reny eno andraso ty misy lambrike aiza hoe ty misy zavatra tazanao ve aleo aloha atosiko ny varavarana idirako zay ary eto ty le lampo teo tsy misy na inona to ty hevitra ty atao milana angambany tandremo ro jery aona eny misy an'le vatany volany andraso eo raha mataotra ianao anilona rereto andao hiaraka ao io ny vata zao de jery eo fa ohatry ny misy zavatra eo akaiky ny vatapaty io eny tokoa to olona izany jerevony evy ireny na olona mihitsy hoe misaron-damba jery matahotra aza manatona tilo anao fa aleo za ihany manokatra ny lamby itovy andray tena hitovy ty dray tovy ahoana ry jery maty sa velona indrisy rireny efa vatana mangatsika tsy maina atsony ty maty ve eno maty ve lanitro maty tovy dray ry jery faloza inona rety disoarina loatra tsika rireny maty izy indrisy lesy ritovo raha mba neno ao matsy alahy de raha mba nanaraka izay ny lazaiko zao ve le sisa nefa ranona jery okizay tovo tena lasa tokoa ve tsy namelany ve lahy raha tsy lasa okizay ry jery ndao ivaoko sika ndao ialeto velomaleso ry tovo rahalahako izay ve no anjaran'lahy tsy fantarotsony indrisy lesy ritovo mantra veloma mandrakizay lesy lahy mandriam-piatanana fa ahoana raha seta de tsy haiko raha velo fa misy miantso any an-tanàna hoeko ka miantso hoe ahoana nge ka ny lehibe amin'ny fokotany ao soamandaza ho ny miantso ny ankizy mpanampy ao an-trano ao ny ankizy mpanampy eno reo ankizy miandro trano Masindray zany le roa de hoe ahoana fa misy inona onika nisy namako ny fasany eno misy namako ny fasana atray ireo komity mifandriam-pahalemanao Masindray no nahita fiara rona kely amin'ny fasana sy nahatsikaritra olona roa niditra atao an-tokotany pasany marina ve zany ka izany no izy raha velo de ahoana zany tsy maintsy mandeha zao de zao ary avy atrany de hiakatra eny miaraka amin'ny zandary sy ny fokotany ka tsy maintsy sambolony zany olona zany raha velo raha mbola ho tratra ao aloha reto akiziko ary nakaiza to tsy misy hita daholo koa nge ka io koa zao ny mahagagako zay mantsiny tsy hita tovo de tsy hita koa jery mivady mahagaga zany ko fa inona marina raha ny tena dikan'izao raka izy inona marina no anton'izao ho lava ny resaka ary tsino ao nareo ry dadatoraseta mahagaga sy mahazendana mihitsy zao toe zavatra zao raka izy marina moa na izahako ny azy fa ny masoko no nahita kanino atao ahoana zao ny filazan'izao amin'ny feno sireo ray aman-dreny ny andresena lahatra azy andolo sika hiala eto amin'ity toerany ity aloha andao tokoa aloha mangororom-balo miterako mihitsy zany marina moa dada toraseta ahoana tsy ina anao nefa tsy mantseresena lahatra koa fa misy inona ry jery inona nahazo any tovo sy navoazo toy izao
fitiavan-dolo na tonga ny zoro dadatorasita. Fitiavan-dolo? Eno a andao dia any tanàna any aminareo any manazava azy aminao mitantara ny zava-mitrangana izy. Ny farana teo ary ilay tantara no soratany Razanabary voangilalao Joséphine. Tantara nampitondray ny lohateny hoe fitiavan-dolo. Ireo nanome aina ny tantara Vantsoa, Ange, Vola, Lanto, Liv niaraka tamin'ny Faly, Sinaiza, Rakoto, Bruno, Arsène ary Arliva. Tovy razana mamonjy no nandray feo, Anjarliva no nanaditosa.